Raha ny fo maraina dia nandefa saina hoe anahoana ny ho avy. Ireo ezaka natao, herim-po very maina ve za mety andeha ho azy? Nisy fotoana malokaza fa natsinanana nizaniza ianteherana, satria ny anaty nisy fabangana vavareo fiarahamonina tsy azo ferana. Dia nisy andrarandraina rehefa isigafy izy nitarainana, tsy maintsy miafy sakra mafy, miady, milofo, miasa mangina, tsy mila porofa. Ny tanjona te hiakatra ny avo, dia ho tratra daholo zay ilaina. Misy anefa vao mamindra de lavo, manaso tsy posakitso ny maraina, fa tsy azoko hoe maninona ny tsisy mety daholo zay atao rehetra, nefa ekeko fa tsy lafiko hoe manjaka be ny alahelo zay hafa, misy fetra ihany zany. Fa ny fiainana ohatrany hoe tamberitany, de miodina ohatrako diara-tsarety, na mandeha lavitra be de mijanona eo ihany. Fijaliana tsy azo ialana na vetivety, manantena fiposaka ny hazavana, de ho tarafiny masoandro ny maraina. Itsika foana na tsisy afaky tany, de ho sendra sy foana treo ireo taraina, nefa mbola manantena fiposaka ny hazavana, de ho tarafiny masoandro ny maraina. Itsika foana na tsisy afaky tany, de ho sinda sy foana treo ireo taraina. Raha eo milanao aneza fa tsy mahavita teny, miezaka miady rery aneza, miezaka miady rery, de mijona efa reraka, mba hoe kapaina tsy tafery, fa mila fanampiana aminao zay ka de tombano ankery. Fianao efa niteny hoe tsy amelanay ho kambody ianao, tsy amelanay ho very, fa aminao irery an'izay no afaka miangody, satria anatrehanao zay ohatran'ny zazakely, nefa mbola manantena fiposaka ny hazavana, de ho tarafiny masoandro ny maraina. Itsika foana na tsy misy afaka hitany, de ho sendra sy foana treo ireo taraina, nefa mbola manantena fiposaka ny hazavana, de ho tarafiny masoandro ny maraina. Itsika foana na tsy misy afaka hitany, de ho sendra sy foana treo ireo taraina. Oh.